Fandresena la diplomatique tao anatin'ny fotoana fo no azo amezina dingana la diplomatique an-tantelan'i Madagasikara tamin'ny alalan'ny filohan'ny Repoblikan'i Madagasikara Andry Rajoelina. Anisan'ireo goavana indrindra tao anatin'izany na voafidan'i Madagasikara filohan'ny vondrona SADC amin'ny fepetaom-piasana 5/22 ary ny filohan'i Rajoelina no filoham-pirenena malagasy voalohany andray izany fitantanana ny SADC izany. Saitana tsangana variole du singe eto Madagasikara na iray azy efa misy kosa nefa ny fepetra andraisin'ny fitondram-panjakana amin'ny alalan'ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka mba tsy hidiran'ity aretina ity eto amintsika. Larina faharoa aty Afrika ny Ankoa Lehilahy ho an'ny Taranja Basketball lalaovin'olona telo na ny basket 3x3 raha toa ka i Algeria no mitana ny larina voalohany. Ankavaliana indray no androsoko ny tokantranontsika rehetra tonga soa atao anatin'ny fampanam-baovao manatitra ny araba toklasy tokovavy manasampitiavana ihany koa hiaraka eto indray hatramin'ny farany fa vao ny fianam-pirenena ny akondriany filota ny ivelany isantarantsika avy hatrany ny fampanam-baovao araka nefa natsidika taminao ihany koa tao anatin'ny lohatenim-baovao iny dia fandresena ara-diplomatika izay no azo amehezana ny dingana ara-diplomatika notanterahan'ny Madagasikara tamin'ny alalan'ny filohan'ny Repoblika Andry Rajoelina tao anatin'ny fotoana fohy indrindra ho an'ny diplomasia ety amin'ny kontinanta afrikana dia anisan'ireo goavana indrindra tao anatin'izany na voafidy an'i Madagasikara ho filohan'ny vondrona SADC amin'ny fepetaom-piasana 5/22 dia ny filohan'ny Repoblika Andry Rajoelina izany aloha no filoham-pirenena malagasy voalohany andray izany fitantanana SADC izany. Fandresena ara-diplomatika ao Madagasikara ihany koa no na voafidy azy ho sekretera jeneralin'ny COI na ny vondrony ranomasimbe indiana sy ny filoha-lefitry ny fivoriam-be ny firenena mikambana ary indrindra ny fananana kandida ofitiana amin'ny filohan'ny voamerany vondrona afrikana. Itondra amintsika ary ny andindinin'izay ny namana naterakotomavo eo amin'ny sarimisetra andrianampo. Miroborobo tanteraka ny raharaha ara-diplomatika an'i Madagasikara tao anatin'ny fotoana fohy satria dingana maro no vita ho tombontsoa ambon'ny firenena sy ny vahoaka malagasy. Anisan'ireo misongadina ny fandresena ara-diplomatika eto amin'ny kantinanta afrikana satria voafidy ho filoha hitantana ny SADC amin'ny fepetaom-piasana 20 volana manaraka ny filoham-pirenena malagasy Andry Rajoelina. Tao anatin'ny 20 taona nampikambana an'i Madagasikara teo anivon'ny SADC nanomboka ny taona 5/2 koa nalana lehibe ho an'ny tantaran'i Madagasikara izany satria izay vao nisy filoham-pirenena malagasy nitondra ny fitantanan'ny SADC ary indrindra ihany koa ny fidiran'i Madagasikara ao anatin'ny troika izay rafitra anisan'ny manana andraikitra goavana eo anivon'ny vondrona SADC. Ny filohan'ny Repoblikan'i Madagasikara Andry Rajoelina ny filohan'ny Repoblikan'i Madagasikara voalohany ho voasafidy amin'izany toeram-boninahitra izany. Tamin'ny taona 5/2 i Madagasikara no niditra ho kambana ao anatin'ny vondrona SADC ary 20 taona aty aoriana vo sambana tamin'ny tantaran'ny firenentsika vo nisy filoha malagasy izay voafidy ho mpitantana voalohany eo anivon'izany vondrona SADC izany. Volana aogositra 5/22 no anaovana ny famindram-pitantanana izay andraisana Renantofoan'ny Repoblika Madagasikara ny toerana amin'ny mahafiloa ny vondrona SADC azy izany. I Madagasikara izany a no mitantana ny filoham-pitondrana voalohany eo anivon'ny SADC mandritry ny 5 taona. Madagasikara no misafidy ny lohahevitra izay entina hitantanana izany vondrona SADC izany mandritra ny 5 taona ary dia Madagasikara ihany koa no ampiantrano ireo fivorian'ny filan-kevitry ny ministra sy ny fivorian'ireo tompon'andraikitra ambony ary ny fionana tampony izany. Mariky ny firoborobon'ny diplomasia malagasy ihany koa ny fitsidihana ara-panjakana tanterahan'ny filoham-pirenena Andry Rajoelina tany amin'ireo firenena afrikana samihafa tao anatin'izay iray volana izay ary anisany nanamarika manokana ny fanamafisana ara-taratasy ny fiaraha-miasa sy ny fifandraisana amin'ny Angola izay tsy nisy hatramin'izay. Ho an'ny ranomasimbe indianina indray, i Madagasikara no andrainy andiany 5 amin'ny fivorim-ben'ny vondron'ny ranomasimbe indianina na COI amin'ny volana desambra izao no ny nandreseny tamin'ny ady sisika tamin'ny fandraisana ny sekretera jeneralin'ny COI amin'ny alalan'ny ministra teo aloha Edgar Azafindrava.
Ho filolevitry ny fivorimben'ny firenena mikambana izay ho tanterahana New York ihany koa Madagasikara amin'ny volana septambra izao. Etsy ankilany, manana kandida hovidiana amin'ny filohan'ny voamerin'ny vondrona afrikana izay anisan' ireo namorona izany i Madagasikara. Anisan'ny atsisika nataontsika ihany koa ary fifampirarahana lehibe no nafana nakitran'izany firotsahana hovidiana izany. Ny antony matsy dia i Madagasikara dia anisan'ny firenena namorona an'izany hoe vondrona afrikana izany. Misy ny masotsivany eo anivon'ny voangeran'ny vondrona afrikana. Ary ireo masotsivana ireo indrindra no nahatonga antsika nanolotra an'Andriamatoa Richard Randriamandrato ho kandidan'i Madagasikara ilatsaka ho fidiana amin'izany ho filohan'ny voangeran'ny vondrona afrikana izany. Ny antony dia satria manana ny traikefa izy, manana ny traikefa ilaina ao anatin'izany asa mankadiry izany. Rehefa miteny aho hoe traikefa dia satria fantatsika tsara fa Andriamatoa Richard Randriamandrato dia ministry ny raharaham-bahiny teo aloha, ary ny alohan'ny maministry ny raharaham-bahiny azy dia efa ministry ny toekarena sy ny fitantanam-bola ihany koa izy, izay toerana nahitana ihany koa ny fanana fahaizany manokana tao anatin'izany asa izay tsarany izany. Fa tsy izay ihany koa nefa, fa mafeno ny fepetra izy ary mafeno ny masotsivana noho izy efa niara-ny asa mandritry ny fotoana maharitra tao anatina vondro tendrom-paritra anankiray dia Kombezay izany. Mandritry ny 15 taona Andriamatoa Richard Randriamandrato no niasa sy nipetraka tany Afrika tamina firenena maro tao Afrika, fantatsara ny kontinanta afrikana sy ny vondrona ao anatiny. Nitondran'ny ministry ny raharaham-bahiny fanazavana ihany koa ny mahakasika ny AGOA. Nambarany fa nirosy ny asa eo anivon'ny AGOA ary nitombo hatrany amin'ny 4 ireo vokatra azo aondrany Madagasikara eo amin'ny tsena amerikana noho izany. Drafitra i Madagasikara ahafahana manatsara ny fanondroanantsika entana mankany amin'ny AGOA. Ankehitriny noho ny fifandraisana tsara dia tsara eo amin'ny Madagasikara sy Etazonia dia nisitraka fanampiana sy fanomanana ara-teknika avy amin'ny USA di Madagasikara mba ahafahan'ny Madagasikara mamarana ny fametrahana io drafitra io, ary io drafitra io ankehitriny dia efa ampiasaina soamantsara. Ny ao anatin'izany drafitra izany dia fankafana ireo entana azo aondrana aty avy aty Madagasikara mankany Etazonia amina entana ankoatra ny lamba. Raha teo aloha tokoa mantsy hoe lamba fotsiny ihany sy akanjo sy izay manodidina an'izay no tena hoe namondra antsika tao anatin'ny AGOA dia efa misokatra amina vokatra misy karazany 4 izany vokatra azontsika aondrana ao anatin'ny AGOA izany. Nanamafy ny ministry ny raharaham-bahiny fa efa nanomboka tamin'ny taona 2020 no efa vonona mifandraisana amin'ny lafiny rehetra ireo fihaonana ny tampony samihafa i Madagasikara, izay ny akaiky indrindra dia ny fandraisana ny fivorian'ny COI amin'ny volana desambra ho avy izao. Efa miomana amin'ny fandraisana ny fihaonana tampony 50% sadaiky ihany koa i Madagasikara, izay mifanindran-dalana amin'ireo fitsidihana ara-panjakana ho tanterahana ireo filoham-pirenena samihafa izay nahazo fanasana manokana avy any amin'ny filoham-pirenena malagasy. Mipezany fahasalamana kosa no entsika no izana avy hatrany fampalambavao. Andao resantsika ilay karazana aretina variole du singe na ny nindrangidro izay anisan'ny miparitaka manerana amin'ny zao tontolo izao. Ahoana ny fomba fisehoany, fomba findrany, inona ihany koa ny fepetra fisorohana tokony atao? Arahantsika atao anatin'ity fanadihadiana ity ny valin'izay rehetra izay. Aroary. Aritina findra azo avy amin'ny tsimokaretina atao hoe orthopox virus ny variole du singe na ny nindrangidro. Mety mifindra amin'ny fifampikasoan'ny olona samy olona na ny olona sy ny biby amin'ny alalan'ny kaikitra sy ny rangotra ny variole du singe mpox na ny nindrangidro. Firenena dimy aty Afrika no ahitana azy amin'izao fotoana izao, dia ny Repoblika Demokratika ny Congo, Kenya, Rwanda, Uganda ary Burundi. Mety ho tonga eto Madagasikara ihany koa ity aretina ity no isika mifanerasera amina firenena maro. Efa misy noho izany ny fepetra raisin'ny fitondram-panjakana malagasy amin'ny alalan'ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka mba tsy hidiranty aretina ity eto amintsika. Isika eto Madagasikara dia tamin'ny taona 2020 dia efa nanana ny paikady makasika ny fisorohana sy ny fanakanana ny tsy hidiran'io
nendra gidro io eto Madagasikara dia amin'izao fotoana izao izany tsika dia mampiatra fotsiny izay efa nomanintsika tamin'io taona 2020 sy 2020 dia anisan'izany ireo fampiasana ireo fepetra mahakasika ny fisoroana rehetra eny anivon'ny seranam-piaramanidina na ny seranan-tsambo eto amintsika. Ao koa ny désinfection ny entana na ireo bagage à main. Dia tsara marina ihany koa raha sanatria ka misy ny mampiahiahy na hitanao hoe nisy tranganjavatra tsy azoazo tany anatin'ny fiaramanidina na manodidina anao teny amin'ny seranana misy anao dia tsara ny mampandre ny tompona andraikitra akaiky anao indrindra ahafahana mandray ny fepetra rehetra amin'ny mifanandrify amin'izay. Mariana moa fa isika eto Madagasikara dia manana seranana anankisivy dia tsara ampahafantarina antsika izany fa amin'ireo seranana anankisivy manerana ny nosy ireo dia efa mipetraka eny daholy ireo fepetra fisoroana ara-pahasalamana voalazako teo aloha teo ary efa mampiatra ireo fepetra ireo ireo mpiatsehatra rehetra eny anivon'ireo seranana anankisivy ireo. Hatramin'ny androany mbola tsy nahitana trangana variole du singe eto Madagasikara na iray azy. Izay mahakasika indrindra fa raha somary iverenantsika kely vaovao ny fiainam-pirenena ny fifandraisantsika amin'ireo firenen-kafa dia tonga dia eto Madagasikara nitony mpampanolalàna ambonin'ny fitsarana ny Thaïlande ny herinandro lasa teo niona tamin'ny nisy ny fitsarana ny nisy ny tontolo iainana ary ny paka na ny tendrom-pitsarana misanany kolokolo izy sy ny delegasiona notarehana nandritra ny fivanianany. Votoaton'ny fionana dia nifamerenandreo makiva alo amby efapolo sokatra rivotra hatratany Thaïlande ny voalohany volana mai lasa teo raha ny fantatra ihany koa izany dia mbola mitoena anivon'ny pakotra raha io ary efa eo mpandinihana ny fomba amerenandreo biby izay tsy fahita raha tsy eto Madagasikara ny fanjakana rotonta. Voasamihafa kosa indray ny doboky ny amponjatsiafary efa danatratrarana rongony iray taona latsaka teny iavoloha ny 7 aogositra lasa teo raha efa natolotra ny fampanoavana androany fanaraha-maso moa ny tanterahan'ny polisy misanany ady amin'ny fidorohana zava-mahadomelina sy ireo olona ary ny fiara mivezivezy miditra sy mivoaka ny lalam-pirenena fahafito no nahazahoana ny sambotra izay rehetra izay fanadihadiana hoetiny felana rakotarsolo. Natolotra ny fampanoavana androany ireo efa davo sambotry ny polisy ny sabotsy teo teny avoloha karriera tokony tamin'ny enora maraina nahatrarana rongony 27 kilao fanarahandina taon'ny polisy misanany ady amin'ny zava-mahadomelina efambolana maro no nahafahana ny sambotra azy ireo. Fiara roa avy Antoliara andalana anatitr'ireo entana teny amin'ny depo teny avoloha karriera no nahatraran'ireo rongony rano vaovao ka natao tao anaty gony miisa 5-40 ireo rongony tsy hamataran'izany. Lehilahy miisa efatra ihany koa no voasambotra niaraka tamin'ireo rongony rano vaovao hatrany. Izy ireo izay samy nosavaina trano ka nahatrarana rongonika efapolo gony hafa koa izany hoe 27 kilao eo eo ny fitambaran'ireo rongony tratra. Polisy firenena moa dia manao ezaka trany amin'ny famongorana sy fiadiana amin'ny fanaparitana zava-mahadomelina ka naharay loharanom-baovao mahakasika ny fisiana trano fametrahana entana na depo izany izay eny amin'iny faritry avoloha iny no amafisina araka izany ny fanaraha-maso ka tamin'io asabotsy io dia nisy ny fidinana tamin'io toerana izay voalaza io ka tratehaka tamin'izany ny rongony 27 kilao sy ireo olona efatra izay nitondra izany. Efa eo ampelatanan'ny mpanao fampitorana ireo olona miisa efatra ireo. Nisy ireo lahafa nahatrarana rongony tany amin'ny kommunina Ambatolampy distrika Antsoron'ny Manidy ny 16 aogositra lasa teo. Izy ireo izay samy natolotra ny fampanoavana androany. Ny 50 fonosana ihany koa no tratehikan'ny polisy tany an-tany ditra commune rurale ny Ambatolampy distrika ny Antsoron'ny Manidy ny 15 ny volana aogositra 2020 sy 2020 teo. Olona roa moa no tratehaka tamin'izany ka ho atolotra ny fampanoavana androany latsinainy 15 ny volana aogositra 2020 sy 2020 ihany koa. Tsy hivina fa voararan'ny lalàna ny feny zava-mahadomelina ny fiazonana sy ny fidorohana zava-mahadomelina ary mampigadra trano maizina sy asany terivozina folo hatramin'ny 5-20 taona miampilamandy ny fivarotana izany.
Fantsidika ireo voafonja tao amin'ny fonjan'ny nosy be mamoly Karajoela ny herinandro lasa teo ny tondram-bavaka sy afampahirezana ary fanampiana ho andreo voafonja izy nandritra izany ny arinyombavaka iny koa tamin'ireo kristiana nandritra ny fankalazana ny fahaenina amby dimampolo taona nijoroan'ny FGKM atao amin'ny fiangonana FGKM ziona famonjena Dar es Salaam nosy be. Fandresena miray eo amin'ny sarny ifisanana. Efatra amby telopolo sy telonjato ireo voafonja tao amin'ny fonjan'ny nosy be, efatra amby roapolo ireo vehivavy ary sivy ny zaza amin'izy ireo. Tsy nanadino azy ireo mamao Olga Rajoelina. Mananjoton'ny olon-drehetra ary mila fampaherezana sy vavaka amin'ny olon-drehetra izy ireo. Nitondra sakafom-panahy sy hoanin'ny vatana ho an'ireo voafonja tao amin'ny nosy be, mamao Olga Rajoelina. Niaraka teto avokoa ireo tompony andraikitra isan-tsokajiny avy avy eto amin'ny nosy be. Nampahery manokana ireo voafonja ary nitondra mbavaka azy ireo. Toerana ohatran'izao manerana ny Madagasikara efa nanaovana asa ohatranareo izao zany asa zany a dia tsy maintsy arahana amin'ny tenin'Andriamanitra satria Jesosy Kristy ny teny hoe tany amin'ireny toerany ireny aho ozy izy a dia novanginareo dia manatanteraka zany ny tenako a indrindra reto mpiaradia amiko reto ko manaraka izany ara dia hivavaka ho anareo a fa raha mininareo a dia hiseho aminareo ny voninahitr'Andriamanitra fa tsy hijanona tonareo a fa tsy izao akory ny faran'ny fiainany fa fiainana mandalo ihany izao a misy aminareo reo a mety tena niseriko nataonareo misy aminareo reo a mety a endrikendrika ny natonga anareo ato kanefa ndray izany a raha mila mifikitra amin'Andriamanitra tsika araka ny tenin'Andriamanitra teo Andriamanitra mino ary miaino a zay mitalao aminy a sy mangataka aminy manatitra ny fisaorany tompona andraikitra rehetra eto amin'izao toeram-panarenana zao misy resesy ny mpiara-midia aminao rehetra ny tenako ary indrindra ianareo amin'izao toeram-panarenana izao ny tompo ane ombanareo mandrakariva ho aminareo ane ny fiadanan'ny tompo. Amena. Tsy maharaka ny toeram-pitsabon'ireo voafonja eto amin'ny fonjan'ny nosy be ka nangataka fanampiana ara-pitaovana izy ireo ahafahana mitsabany marary. Nandritra ny fandalovan'ny mamao Olga Rajoelina renin'ny filohan'ny repoblika teto nosy be ny herinandro lasa teo ihany koa niarana mbavaka tamin'ireo mpino kristianina teto amin'ny FGKM ziona famonjena Dar es Salaam nosy be ny tenany. Niarana mpipoatanteraka tamin'ny fiangonana izy nandritra ny fitaom-pivavahana ho fankalazana ny fahaenina amby dimampolo taona anjoroana ny fiangonana FGKM teto Madagasikara tao amin'ny fiangonana FGKM maziona famonjena Dar es Salaam nosy be. Avao amin'ny sosialy kosa indray tokatra misa enjato sy arivo avao amin'ny bobotany voalohany no nisitraka fanampiana tetsy amin'ny ANS ampifiloha omaly porofonesika ireo mponina famonjery sy nitsinjaratra ny sahirana ny fitotram-panjakana izay misy ankehitriny. Izy io ihany koa dia toa mandrerany Antananarivo raha araka ny fanazavana noentin'ny mpiara-miasa ny filolevitry ny anteny miraham-pirenena dia atao isan'andro izany. Sa Sylvain Setra Andrianampo. Miverina ny varotsinjy eto amin'ny faritanina Antananarivo fandaharana asa sosialy ataonao fitondram-panjakana anampianareo marefo sy sahirana ary tena manavitra amin'izao vanim-potoana ny fikarakarana ny fidiram-pianatra izao ireo mpisitraka teto amin'ny boriboritany voalohany. Ie, mahafinaritra aloha ilay fizarana satria mitsinjo ny majinika ny mitsinjo ny vahoaka tsy manana izany e dia faly izay fanahazo fanampiana mba misy hitranay kely izany tsinjovana an'ilay fiainana fa tena sarotra ilay fiainana. Anjara foana izany izay tsy manadimitra izany eo anatin'ny fokontana anaty azy aminay mahazo anjara foana ny filoham-pirenena dia misaotra betsaka anazy izay rehetra satria izy foana mivatsy anay ohatra izao foana ninoninoninona mbola tsisy filoham-pirenena nanao an'izao a afa-tsy Andry Rajoelina. Tokatra ny sahirana miisa enjato sy arivo ao anatin'ny fokontany miisa telo ambin'ny folo amin'ireo fokontany efatra ambin'ny efapolo mandrafitra ny boriboritany voalohany no ny sandatra ny fisotrahana fanampiana. Itoizaka ny farana herinandro mba hazahoana andrehetra tompontsoa ny hetsika ho ny fampitam-baovao avy amin'ny filoha-lefitry ny antenimiera-pirenena Augustin Andriamananoro. Ny antenovana izao etsy izao tompoko dia mba hitsinjovana ireo olona marefo satria raha hitantsika izao dia olona marefo daholo ny tokony hisitrika satria fantatsika amin'ny fahasairanana eto amin'ny tany dia fanampiana amin'izareo amin'izay fahasairanana izay. Ezahana fitondram-panjakana moa izany ny azahoany efatra amby efapolo fokontany ny anjara ny tsirairay avy dia manomboka ny androany moa izany ny fanomboana fisan-kerinandro no isy izany fizarana izany. Ity fizarana ity moa izany dia manerana ny bobo tany sy ny
Antananarivo iray manontolo, izany hoe tsy ny Antananarivo bobo tanenina fa manerana ny Antananarivo mihitsy no anaovana an'izy ity fizarana vary ity. Arak'izany, miroso amin'ny fanatanterahana ireo fampanantenana ny fanaovana tamin'ny vahoakan'ny boribory tany voalohany ny filoha-lefitry ny antenimiera-pirenena anatin'ny fandaminana mombra foto-drafitr'asa sy hetsika sosialy maro ihany koa izy ireo amin'izao fotoana izao raha ny fanampim-panazavana. Vao ny trangam-piaramonina kosa indray raharaha ady tany tranona ankonona roa no ravaina tetsy Ambatomaro Antsobolina maraina teo a. Trango izay voalazan'ny tompon'ny trano aloha fa tsy ara-dralona izy ireo tsy nahazo fampiafantarana mialoana fiantsoana momba ny fandravana dia mbola enivon'ny fitsarana ihany koa izany raharaha amin'izao fotoana izao raha ny fanadihadiana ka tsy tokony mbola tonga ao anatin'izao fandravana fananana izao. Fanadihadiana. Potika azo korotana briky sisany tavela, rava ny tranona orina sy ny arena taonany maro. Ny taona 2077 sy arivo no nanomboka nipetraka teto reto fianakaviany reto, saingy ankehitriny, mandalo fifanolanana eny amin'ny fitsarana ny tany ary izao ny afara tamin'ny fandravana izao. Andro amin'ny maraina tamin'ny enina, manao sarika mpandriana amin'ny enina ny jirama ny tonga hoe anala kontera dia somary ohatra ny gaga ihany izay hoe amin'ny enina ve dia efa fandravana fanalana kontera dia teo moa izany resaka tamin'ny jirama izany hoe tokony isy taratasy aloha avy any aminareo ahafahanareo manao an'io satria efa misy taratasy napetrakay a eo anivon'ny fitondram-panjakana mahefa isam-baratongany dia le jirama moa izany ny teny hoe tsy azonay atao ty ozy izy fa aleo hijanona. Ny resaka tamin'ilay usia izany izy a dia rehefa nyresaka tamin'ilay usia izy a dia le usia ny teny hoe rehefa tsy hanao ianao a dia aleo ataonay dia le jirama kosa aloha ny ala fa lasa le jirama fa ny usia a no manao an'ny manao an'ireny fandravana ireny le usia sy ny miaraka aminy izany nanala an'la entana fa hoe tsy azonay idirana intsony izany a atao anatin'ity tanànanay ity dia natao teto amin'ny arabe. Mbola eny anefa ny fitsarana hatramin'izao ny raharaha raha ny fanazavana ihany ny fianakaviana tompon'ny tranondrava izay nanambara fa manana taratasy mahatompon'ny tany azy sy porofo ny fanajarena ny tany hatramin'ny taona 2077 sy arivo izy ireo izay manao antsoavo amin'ireo tompony andraikitra mahefa ny amin'izao tranga mahazo ny fianakaviana izao. Tsy manana titre izy manao an'io sady tsisy juridika izy manao an'io a numéro ana référence kely mbola taratasy mbola efainina mbola mandehany nanaovany an'io fa tsy titre dia afaka mandrodandrodana dia ohatr'izay le zavatra misy. Misy taratasy izany a tamin'ny 21 mai a 1982 kadasitra izay efa hananan'ny dadanay tany io. Dia avy eo a mbola nanao fanavoizana foana izahay taty aoriana nanao fanavoizana foana izany a mba hahafahana mivoaka titre izy io mantsy titre iraisambe aloha izy io dia avy eo a misy morcellement a tokony ho avoaka titre dia io morcellement anay io izany a no hidiran-dry zareo indray. Olona fantatra ilay olona ka io rangahy io izany a mpiasan'ny dadanay tamin'ny andro fahavelomany. Nandritra ny fotoana nanaovana fanadihadiana tsy hita tetỳan'ny toerana ny avy eo amin'ny ankilany izay voatonona anatin'ity raharaha fifanolanana ara-tany etỳ Ambatomaro Antsobolina ity. Yey iverina indray hoe Mousli, makingeri, am vidiny 100 ariary monja, sur chocolat mandarine, B vitamine, sotrikaina natoraly. Mousli! Tolotra haina, vokarin'ny Nutrizaza sy ny chocolaterie rom. Ny fampalambavao no arahanao raha izao anao vao miaraka aminay eto amin'ny televiziona Viva. Iazo avy hatrana any amin'ny faritra isika atao anatin'ireto fanadihadiana manaraka ireto no tanterahana ny sabotsy teo ny fametrahana ny asamboadin'ireo solombam-bahoaka voafidy tao anatin'ny faritany Mahajanga izay nahitana ny faritry Boendy, Melaky, Betsiboka ary ny faritry Sofia. Adidigoavana moa izany no miandry ireo solombam-bahoaka ho ny filohan'ny antenimiera-pirenena nandritra izay lanonana fametrahana ny asamboadin'izy ireo izay. Rahabetsina Rafisoa, Viva Mahajanga.
Natao teto mahajanga ny takarivan'ny sabotsy 7 aogositra sateo ny fametrahana samboady ho an'ireo solombavaboakan'i Madagasikara voafidy tataratiny faritany mahajanga. Lanonona amin'ny tanakotrokotroka notanterahana teto amin'ny vilazy turistika ny mahajanga. Tonga tetỳ an-toerana ireo manam-pahefana izy antsokajiny izay notarihny filohan'ny antenimieram-pirenena notrony ny ramatoa avepanina ato anatin'ny faritany mahajanga sy ireo olomboafidy sy olomboatendry izy antsokajiny. Ankoatra ny fametrahana samboady ho an'ireo solombavam-bahoaka izay voafidy tato amin'ny faritanyny Majunga izay arabeny manokana eto satria zava-dehibe tokoa amin'ny fanombony asa izay ataony solombavam-bahoaka ny fametrahana zegny samboady zegny satria mariky tamaso fa nandre fahefana ireo solombavam-bahoaka reo amin'ny maha depute azy ary zay ny mazava-dehibe ny fametrahana samboady tahaka ireny. Fa ny ankoatran'izay ho izy zateo dia zao ny zavatra ambariko anareo vahoaka, matoa tonga eto ireo olo manan-kaja maro samihafa zay nitongonony teo dia midika fa tsy adigno ny fitondram-panjakana, tsy adigno ny antenimieram-pirenena, tsy adignon'ireo solombavam-bahoaka magnerana Madagasikara ary indrindra ireo solombavam-bahoaka voafidy tato amin'ny faritany Majunga atsika vahoaka tompokilasy tompokovavy. Porofony aminareo vahoaka fa ny solombavam-bahoaka dia tsy magnadimo atsika vahoaka, indrindra ny solombavam-bahoaka zay voafidy tato amin'ny faritany Majunga. Samboady mariky ny sainam-pirenena fanomezan-toky hiasa ho an-tanindrazana mametraka eo an-tsoroka mandrakariva ny asin'ny vahoaka izay soloan'izy ireo tena eo anivon'ny antenimieram-pirenena. Nanome toky izy ireo fa tsy handraraka ilombian-doha ny amin'ny adidy nampisoroana azy. Ny ho an'ny Mahajanga dia tsotra izahay rehefa voafidy dia tena anolo-tehana ho an'ny faritany Mahajanga tokoa ary tena isolo vava vahoaka ato anatin'ny faritany Mahajanga. Koa matokisa ianareo vahoaka ato anatin'ny faritany Mahajanga fa zay rehetra marary ianareo dia ho tonga anay any ambony any any amin'ny tompon'andraikitrany manomboka izao. Nosalorana samboady avokoa ireo solombavam-bahoaka avy ao amin'ny faritra Sofia, Boeny, Betsiboka ary faritra Melaky. Tonga maro ny vahoaka nanome voninahitra izany fotoan-dehibe izany nafanain'ireo mpanakanto maro samihafa. Mandinin'izay fametrahana samboady ny solombavam-bahoaka any amin'ny faritra izay hatrany dia ho apetraka amin'ny fomba ofisialy ny 25 aogositra ho avy izao. Ny solombavam-bahoaka voafito amin'ny distrikin'ny Sandra faritra Mahatsiatrambony lanona ofisialy ho atrehan'ireo olo manan-kaja maro isan-karazany hialoavan'ny festival lanan'ny vahoakan'ny Sandra Andraina etsika Rakolotsaina fanao ny faritra isan-taona moa izy io nanomboka ny 18 aogositra teo. Etsika ihany koa entina anandratana ny sotoavana mampiavanaka ny distrikin'ny Sandra amin'ny alalan'ny atarina na ny kabary isinesika maro hatramin'ny 25 volana aogositra ho avy izao any amin'ny toerana. Araha ntsika ny fanazavana mety ny solombavam-bahoaka voafidy tao amin'ny distrikan'ny Sandra. Amin'ny fotoagna io ataontsika io hanolorany ireo vice-président-ny assemblée nationale zay miandraikitra ny faritany fianarantsoantegna koa sy ireo député maromaro hiaraka aminà amin'ny distrika zay nyeveko zay viandro manam-pahefana maro be. Hisy moa amin'io ny fanatanjahantena, hisy koa ny ara-kolotsaina amin'ny maha solombavam-bahoaka ny tegnako, hisy tokoa ny festival Kim vahoaka ny Sandra miray hina. Izy io dia efa 17 taona no nisian'ny festival io ary io festival Kim io io rery ihany ny festival misy ao agnatin'ny Hotomatsiatra ary anisany ataontsika hoe festival mampisy ny fahaisakina zay moa ny tanjonay amin'io. Ny isian'ny fahaisakina satria fahaisakina zany dia
nisy tokoa tao agnatin'io distrika anisanja io tao agnatin'ny région Otomasiatra ka zay no mahatonga anay manao an'io isataona satria amin'io zany ny zanakampelezana rehetra dia tonga ary rehefa tonga ao a dia mifampizara tsaiky efa satria misy ny zanakampelezana misy ny vahoaka zay mipetraka ao toerana dia mifampizara tsaiky efa ary amin'io koa no ifankahitan'ny mpianakavy amin'io fotoana io. Avao ny finoana kosa indray no tanterahana omaly alahady valo ambin'ny folo aogositra teny amin'ny Colizeum Antsonjombe ny famarana ny isan-taona sady alahadin'ny filohan'ny saotapahatany Antananarivo nitarika ny fampimpivavahana ny pastora Randriamangasona Artina ny toriteny kosa ny pastora Randrianirina Slofson Gilbert sady filohan'ny saotapahatany Antananarivo ny solitenan'ny braofobeny FLM ny mpitahiry vola ny professeura Razafiarison Andriamanantena solombavahoaka Madagasikara sady ministra teo aloha nandritra ny fandraisam-pitenenany no nanentana ny kristiana FLM mba anana rispo amin'ny finoanan'Andriamanitra ankoatra ny ko dia nambarany fa ho tanterana ny faefatra hatramin'ny faraika ambin'ny folo volana septambra efatra amin'ny roapolo sy roa arivo avy izao ny komity sinoda lehibe ametrahana andrafitra eo anivon'ny FLM ka ny sinodam-paritany faradofay no andray izany. Ny FLM dia rafitra manamaizy azy eo anivon'ny finoana eto Madagasikara dia nanapro fizany ny fahatongavan'ny kristianina amanalina nandritra ny fampimpivavahana amin'ny Arinarivo indray no tanterana ny isan-taona fa efatra amby roapolo fanazavana angatahana amintsika ny fiombonam-bavaka ny fanotronana mbavaka ny hahatotosana an'izany a sinoda lehibe zany satria fantatsika tsara fa miaina amin'io ny fametrahana ny rafitra ato anatin'ny FLM eto Madagasikara ka zava-dehibe tokoa izany ary angatahanay a an'izany fanotroana mbavaka izany mba ho totosa soma tsara araka ny sitrak'Andriamanitra izany fametrahana ny rafitra eto anivon'ny FLM izany teraka ary farany androany izany isan-taona izany a dia amin'ny anaran'ny fobe FLM no ametrahana an'izany fankasitrahana sy fisaorana izany tsy adinotsika anatin'izany a ireo mpiara-mibonantoka ray aman-dreny na eto an-toerana na avy any ivelany amin'izao a natongavany sy nanampiatarahany ny fanampiana sy fanotronana an'izao a fotoan-dehibe eto anatin'ny sinodam-paritanin'ny Antananarivo izany. Taranja basket kosa no isantarantsika ny vaovao ny fanatanjahantena tsara ny larana misy ny ainko lehilahy ty Afrika ho an'izay taranja basket lalaovina olona telona ny basket 3 contre 3 larana faharoa izany aloha isika ty Afrika raha toa ka i Algeria no mitarika voalohany ho antsokazo vehivavy ihany ko dia tsy mifanalavitra azy ireo anjara razanavelo. Larana faharoa aty Afrika ny ankoay lehilahy ho an'ny taranja basketball lalaovin'olona telo na ny basket 3 contre 3 taorianan'ny famoahan'ny fédération iraisam-pirenena taranja basketball ny filaharana ho an'ny ekipa pirenena ny 8 aogositra teo. I Algeria no firenena afrikanina voalohany eo alohantsika izany raha ho an'izay sokajy lehilahy izay. Raha eo amin'ny filaharana maneran-tany moa izany dia eo amin'ny laharana fahatelo amby telopolo i Algeria raha toa ka fahasivy amby telopolo kosa i Madagasikara. I Serbia no mitana ny laharana voalohany eo amin'n'ity sokajy lehilahy ho an'ny basket 3 contre 3 ity arahan'ny Etats-Unis eo amin'ny laharana faharoa ary fahatelo i Lituania. Izay ny filaharana ho an'ny sokajy lehilahy fa ho an'ny sokajy vehivavy kosa indray dia any amin'ny laharana fahatelo amby dimapolo maneran-tany no misy ny ankoay vehivavy ary mametraka antsika ho laharana fahavalo aty Afrika izany. Uganda moa ny voalohany aty Afrika ho an'ny sokajy vehivavy. Voalohany maneran-tany kosa eo amin'n'ity sokajy vehivavy ity i Chine arahan'ny Frantsa eo amin'ny laharana faharoa ary fahatelo Allemagne. Izay ny filaharana navoaka ny FIBA eo amin'n'ity taranja basketball lalaovin'olona telo na ny basket 3 contre 3 ity. Eo amin'ny tontolom-baolina kitra kosa indray atsala aotra no aotra ny fionona ho an'ny lalao mandrosy eo amin'ny disciple FC avy eto Madagasikara sy ny Orlando Pirate avy any Afrika Atsimo ho an'ny lalao savaranandro ny fiadinan'ny tompon-dakan'ny Afrika na ny Ligue des Champions Africaine. Ity lalao mandrosy ity tanterahana tany amin'ny kianjan'ny Côte d'Or tao Maurice ny farany herinandro lasa teo. Ho an'ny ekipan'ny LGCO Plus kosa dia hiatrika ny fiodinana voalohany amin'ny fifaninana afrikana izay fa ny Coupe de la
sakafo izany tanterana amin'ny afaraiky amin'ny 20 aogositra ho avy izao. Ofitiny anjarajana velo amintsika ny andindiny izay. Disciple FC, tompon-dakan'i Madagasikara farany teo, ireto miakanjo mena amin'ny sary ireto, miatrika ny lalao mandroso amin'ny tingan'ny Savaranandro, na ny tour préliminaire ho an'ny fifaninanana fidirana tompon-dakan'i Afrika, fantatra amin'ny hoe Ligue des Champions africaine. Ny ekipan'i Orlando Pirates avy atsy Afrika Atsimo, ireto nifaninanana tamin'ny ekipan'i Disciple FC ireto omaly teto amin'ny kianjan'i Côte d'Or Maurice, izay nosafidian'ny Disciple FC andraisana ny lalao mandroso izay nifanandrianana amin'ny Orlando Pirates. Ekipa efa manana ny laza ny aty Afrika raha Orlando Pirates any Afrika Atsimo, ary sambany kosa ny Disciple FC vo hiatrika izany fifaninanana afrikanina izany, nefa navita ny tazona aotra no aotra ny aty ekipa vaventy aty Afrika ity tamin'izao lalao mandroso natao teto Maurice izao. Mbola mafimafy nefa azo atao tsara ny mitady tapakila hiakarana amin'ny tingana manaraka ho an'ny ekipa tompon-dakan'i Madagasikara. Eo milalao miverina izay atao amin'ny kianjan'ny Orlando Pirates any Afrika Atsimo ny 30 Aogositra ho avy izao. Fa ho an'ny ekipan'i Elzeko Plus kosa indray, izay ao anatin'ny fetrehana ny fifaninanana afrikanina ihany koa, fa ny fidinany amboaran'ny CAF na ny Coupe de la Confédération africaine indray, dia efa lasa niazo any Angola izy ireo hiatrika ny fiodinana voalohany izay fanandrianana amin'ny ekipan'i Sidi Luandaz Sul avy any Angola. Ny safidy ny mpitantana ny ekipan'i Elzeko Plus ny anaovana ny lalao mandroso miverina any Angola avokoa, ka ny lalao mandroso dia atao amin'ny 20 Aogositra izao raha toa ka ny 20 Aogositra ny lalao miverina. Ireo lalao roa ireo moa izay samy atao amin'ny kianjan'ny 11 Novembra ao Luanda renivohitry Angola avokoa. Fanfarana omaly kosa ny fifaninanana ara-panatanjahantena ho ampiasam-panjakanana ny AZF nasionaly izay nitanterana tany Antsirabe. Tratra mitanjona dia ny fifankatiavana sy ny firaisankina ny sampiasam-panjakanana dia afa-po tanteraka tao anatin'izany ny mpikarakara. Nandroka ny medaly betsaka indrindra izany ny avy amin'ny ministeran'ny folalindahy manaraka azy eo ihany koa ministeran'ny fahasalamam-bahoaka ary ny teo amin'ny lalana fahatelo dia ministeran'ny fanabeazam-pirenena. Jameson, Randrianarimanana. Ny farana omaly ny fifaninanana ara-panatanjahantena ho an'ny mpiasam-panjakana na ny AZF nasionaly natao teto Antsirabe nandritra ny tapa-bolana. Atleta manodidina ny 3000 iray alina avy amin'ny andro-panjakana sy ny ministera maro no niatrika izany. Tratra ny tanjona dia ny fifankatiavana sy ny firaisankina ho an'izany mpiasam-panjakana. Afa-po ny mpikarakara, na teo aza ny olana madinidinika dia niezaka nitady vahaolana tamin'ny alalan'ny fifampiresahana hatrany ny tompony andraikitra. Mpiasam-panjakana dia tokony modely amin'ny fihetsika sy ny zavatra rehetra atao ny fiarahamonina. Ty sport dia tsy maintsy ampiasakana ny fair play, ary misy ny discipline tsy maintsy manaraka discipline rehetrarehetra, ny reglement de compétition izay tsy manaraka an'izay dia ireny izy nysaziana ireny. Fa zany hoe sport ty dia fifanabiazana, fifampitezana samy fifampitezana ary fifanankalozan-kevitra. Hita ao anatin'ny fifampiresahana foana ny namahana ny olana izay sorana ny mpiasam-panjakana nanaraka ny lamina rehetrarehetra. Tsy mora manao zavatra fa na dia zany mission accompli ho anay tantanany AZF, sorana ny tompona andraikitra rehetrarehetra nanampy sy nanona ny hesika. Taranja 7 no ny fanonanana nandritra ity AZF nasionaly ity, ka nanrombaka ny medaly betsaka indrindra ny avy amin'ny ministera ny folalindahy satria nahazo medaly volamena 5, medaly volafotsy 8, ary alimo 10. Nanaraka azy ny avy amin'ny ministera ny fahasalamam-bahoaka, medaly volamena 13, medaly volafotsy 4, ary alimo 5. Ny tanany larana fahatelo ny avy amin'ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena nahazo medaly volamena 5, medaly volafotsy 7, ary alimo 5. Natao omaly teto amin'ny kianja mitafy manara-penitra pista vatofotsy ny fanolorana ny amboara sy ny medaly. Atao any mahajanga ny AZF nasionaly ho an'ny taona 2020 raha ny fanampana zavana azo. Eo amin'ny taranja voalohany kosa indray, tafavoaka tompon-daka teo amin'ny divisiona voalohany ny sokajy vehivavy ny skuady raha toa ka ny GNVB no tafavoaka teo amin'ny sokajy lehilahy teto amin'ny faritra Analamanga. Angom-baovao any Narsoa Razakason eo amin'ny sarin'ny Michel Rakotson. Na laharana fahaty aloha ny isa efatra sy lalao famaranana ny isa efatra. Ireo natao nandritra ny lalao famaranana lehibe eo amin'ny taranja voalohany teto amin'ny ligue Analamanga.
somary lava mivozotra ny fifananana naritraka ito mpilalaovana efatra amby roapolo sy roa arivo ity noho ny fahasarotan'ny fahazahoan'ireo gimnazy afaka ilalaovana. Misy fiatraikany amin'ireo mpilalao nefa ny tsy filalaovana matetika anatina gimnazy raha ny fanazavana ny entin'ny filohan'ny ligana analamanga. Lavalava mihitsy ny fananana teto analamanga moa zany. Ny olana zany manana olana antsika amin'ny resaka fotodrafitrasa satria raha resaka gimnazy manokana amin'ny kianja mitafo a dia somary sahirana ihany zany vao mahazo daty eo anatin'ny kianja mitafo satria lasa ifandrombahana ala izy a fa ny rariana zany mba hitombo zay fotodrafitrasa zay mba tena fahany reto tanoratsika reto a mivelatra tsara ao anatin'ity fanaovana ny baolina volleyball eto analamanga ity. Ny fiatraika moa zany satria raha hiatrika lalao isam-pirenentsika raha isam-pirenena dia ny any ivelany zany tena anaty gimnazy daholo ihany ny lalao. Ny ezaka ihany moa zany zay teto analamanga niditra tao anatina gimnazy rehefa hoe miditra fase finale mba ahafahana amin'izany satria hitantsika tamin'ireny zonsety ireny tsy fahampiana zany a amin'izay filalaovana anaty efitrano zay. Dia izay zany misy fiatraikany ireny zany amin'ny volleyball satria ny any ivelany a somary misy ny rivotra fa raha ao anaty gimnazy a milamina tsara ny ankizy milalao an'ilay izy. Efa vonona hiatrika lalao fiadinan'ny tompon-daka Madagasikara izay ho atao amin'ny volana septambra ho avy izao ihany koa ireo ekipa sy ny tenana analamanga raha ny fanazavana hatrany. Aorianty lalao famaranana ity zao dia efa hiatrika ny championnat national indray zany zao ireo andreo zany hoe mitohy tsara zany ny lalao a zay ny izy hoe ao anatin'ny en plein saison tsara ny ligue analamanga vonona tsara ny ekipa analamanga hiatrika an'izay championnat national zay. Azo antenaina kosa nefa fa mpiakatra ny ahavan'ny lentany teknikan'ireo mpilalao eto amin'ny faritra analamanga ny faharetan'ny fifananana nandritra ity taona efatra amby roapolo sy roa arivo ity raha ny fanazavana no entin'ny filohan'ny ligana analamanga hatrany. Teo amin'ny sokajy divisiona faharoa vehivavy dia lavin'ny skoady tamin'ny seta telo no ohatra ny deux AVP. Teo amin'ny sokajy divisiona faharoa lehilahy kosa indray dia tafoaka tompon-daka tamin'ny seta telo no ray ny azy rehefa nifanandrina tamin'ny VPCD. Tsy napozina ihany koa ny vokatra teo amin'ny sokajy divisiona voalohany vehivavy rehefa lavin'ny skoady tamin'ny seta telo no ray ny GMVP. Lavin'ny GMVP faharoa tamin'ny seta telo no ohatra ihany koa ny GMVP voalohany nandritra ny lalao famaranana teo amin'ny sokajy divisiona voalohany lehilahy. Iny fanadidinina ankio no manakatona ny fiarahako taminao tato anatin'ny fampalambavao tamin'ny tialay ity ny namana Ioplasa Manana no hitondra aminao ny vaovao amin'ny fiteny frantsay rehefa avy eo ary aorian'izay ankio no anarahanao ny horonan-tsary thanksgiving la semaine de l'horreur anasana antsika trany tsy saraka aminay eto amin'ny viva mamefitonanao kosany tenako ao amin'ny rapitso indray ao anatin'ny fampalambavao atrany velomatoko.